Ah mba hidirako hely satria avy ampanifiana aty ny raharahany popoko zaza. Hidirako hely. Ah, ny crédit tsy ampy zegny mahatonga ilay fagnazavagna tsy ampy ato. Zegny ndraiky raha sokafy azavaiko aminandre. Ninahy ty mba problème fa araiky ty zegny naro zegny mi-partage fa nefa kosa Misy fihavanagna ao, misy fihavanagna ao midy miboaka karaha ty, fihavanagna, ary fagnankila lakoro eo laby zay, antignananay eo a, tsy lavitra, eo laby eo fagnamia hanigny masaka ndraiky manta, fa tamin'ny fotoana io zegny mieritreritra za fa tegna nentim-pô ilay Madamo igny. Tsy tokotro agnombombany viavy ao izao Beriziky Beriziky, raha ka tsy dia hainao tsara be resaka la famille aty Beriziky, tsy matinao lolo, anao aza mivôlambôlagna fianakaviagnan'olo, anao aza mikapokapoko. Aza mikapokapoko anao raha ka tsy hainao. Marigny zegny marary fony le renin'ny zaza i nandeha niasa agny à l'extérieur agny. Mamparary fo marigny. Ary raha ôhatra tamin'ny fotoana io zegny tafamaly zegny le antidahy, dadilahin'ny zaza io lasa sainandreo ao i, dadilahin'ny zaza voapopoko igny. Za zegny Miambigny fotoana azahoako forfait zaho, azavaiko amin'Andriatsarabe izy satria maro be partage ao, tsy hoe magnano zanak'olo baka izy igny fa tsy zanakanao na voa i raha igny, aza miantsy mampiady olo mare be atsika amin'ny facebook ao fa za ndraiky tsy olo mahay raha e, aza mampiady olo loatra atsika fa io laby fanozoron-tragno, tarimo zaza zegny tsy vitan'olo araiky. Iny niany ninao iny nagnano hadisoagna, amaray niny olo ry magnano hadisoagna. Izy ka tsy misy ny fandeferagna, misy raha magnano karaha io. Isaoragna Zagnahary tsisy raha nandriaka. Marigny raha fa miparitika fa aminahy manokagna tsisy tsaratsara ny magnano raharaham-pihavanagna alamigny. Alamigny zegny le fihavana. Tohiza. Tsotsotra ny ambarako. Tsotsotra ho za. Voalohany, namany ah tsy ao lany ake ka tsisy amaliako raha volagninandreo, tsy ao lany ake forfait, raha nisy forfait nalefanandreo tao nazavaiko tsara be izy ty niany, nazavaiko aminandre tsara be, izy ka nisy forfait, ary za mbala vitako mandeha amy tany misy olo aby ndre amy tany misy, za tsy olo mpandamigny olo manakôry fa za amy tanànanay eto za maro raha haiko. Magnano karaha zegny fa tsotsotra ambarako andre amin'ny raha mahakasiky resaka nisy tognona agnarana baka izy tao, oh Valeria misy magnano karaha zegny, misy hoe ah ndre manambola zao, marigny ndraiky anabaviko ô, ke i raha momba izy igny zegny no hazavaiko aminandre fa Amy tanàna misy zay izy igny, amy quartier Ampanifena Atsimo misy zay, tsy lavitry lapan'ny tanàna, bureau-n'ny commune tsy lavitry izy. Ke mba ho asiako fagnazavagna satria afa misy mandika vilagna be zegny le raha, fa amina izy ka zegny taminahy edy malôha, ataoko aminahy, izy ka taminahy izy igny tafiditry tagnatin'ny tragnonahy ndre havako izy ndre mifankarikitry za, tafiditry agnatin'ny tragnonahy ke tafy nandeha namopoko zanako, Za tegna le nahazo lalagna diso e, fa mba le isaoragna Zagnahary tsendriky famonoagna ny raha niboaka fa resaka popoko zaza ta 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 ary mampangontsigny fona reny zay, fa araka ny fahitako izy igny mety alamigny raha i ato, mety alamigny ireo andagniny sy ankilany, ary ireo ka tsy fandamigny ireo ratsy tegna ratsy le fiarahamonigny. Ratsy tegna ratsy fa mety alamigny raha misy tokotro andaminagna izy, ah izy io boka tsy zanakanao, misy ndraiky hivôlagna zegny hoe tsy zanakanao boka voapopoko ie, hum marigny zegny satria matetiky be amintsika Ndre ma voa ovy ny angady izy ka tsy amy tegna izy igny tsy marary izy ka tsy tsy ovin-tegna, marigny ndraiky zegny, fa ny fomba andaminagna fiarahamonigny mifagnôsiôsy, mifagnôsiôsy, i fihavanagna igny mifagnôsiôsy, Tsy hoe fihavanagna avy amin'ny araiky avy ary fa mifagnôsihôsy mifampidipiditry karaha igny. Raharahan'olo mihavagna aby izy igny. Olo mihavagna io aby, misy fitohizany. Fa kosa renin'ny zaza izy tsy havandreo, marigny ndreky tsy havandreo renin'ny zaza igny. Fa misy ny fomba tokotry hilaminantsika samby an-tanàna aty. Atsika samby an-tanàna, misy fomba tokotry andaminagna izy. Ambilagny izy amy tragnony zamany. Hum. Ia marigny ndreky. Tsisy lalàgna mamono zanak'olo. Ia marigny, ary ty no tegna tiako zegny fanehoan-kevitry, mahay raha anao Nanette, hum, ahodiny Valeria magnatogno le ia miala tsigny, zegny solution, tsy maintsy hifagnatogno satria mifanavandra be, mifanavandra. Mifanavandra ary tsara aminazy zegny izy magnatogno mitondra fanasagna izy fa izy tamin'ny fotoana igny nentim-po izy avy tamintsika tsary nentim-po ndray anao mamopoko zanakanao za ty fa avy namopoko zanako nafinafiny igny ia nisamboriko tamin'ny andilany teto fa za babany ndreky ninahy hanatra tegna izy ia fa atsika zegny maresaka hagny satria fasiboky izy ty i raha naboaka amy fasiboky maresaka be tsika agny Marigny ndraiky fa ny ahodiny voalohany mifagnatogno mifandamigny, mifagnatogno mifandamigny, za io zegny mba nandeha ahandro avy fô za izy ka raha misy fomba tokotry azahoako forfait de tsy maintsy azavaiko mazava amintsika ny fomba tokotro andaminagna ireo satria maro partage, maro ny nagnano telecharge ny pub satria raha ka naboaka amy facebook zegny fa izy edy malaza be, mitovy za io tsy io vady somary nialam-bady telo lahy fô zay an-tragno ato fô io ndraiky magnano zay, fô raha mikasiky izy igny zala za avy eo zala mba agnazavazava mba môra misy antsika môramôra ny fomba andamina ary asiagna fampitandrema, mivôlagna sana olo manam-bôla. Azon-draha olo ni-filmer igny e, anao tafiditra an-tragnon'olo ni-filmen'olo, tsy raha an-tragnonazy izy ny nandeha ni-filmendreo, tan-tragnon'ny olo aby, tafinentim-po, hum, tafinentim-po izy, azon-draha olo ni-filmer izy igny, apa, anao mi-filmer raha mikasiky raha amy fanjakana agny ny tegna matetiky azon-draha, izy ka izy igny agnatin'ny tragnondreo ireo mi-filmer, tsy magnino, ya. Ia e, magnano tiboka ataon'olo izy ka tokantokagna io marigny, manjary karaha anti-dahy lany ravolagny io, tsy hoe lany ravolagny za fa resaka popoko zaza zegny ny koragna, tsendriky amin'ny nereo na tragnony ato fô Miaritra antegna malôha mandeha tambitamby zegny, tambitamby tsy akôtro, matoa antegna nahavy izy taty izy efa nanaranaka amy tegna avy antegna aty fô, ave za tsy olo nagnano hadisoagna ke ah zegny hadisoagna ah zao hum tsy zegny, tsy zegny havako aby, za ty tsy mba maditry, sako mivôlagna zegny, za tsy maditry, ave za tia vady, ary zegny tia za izy igny fô, ary izy igny tsy nande nisengy e. Sao ndraiky zegny ka odiana ndre izy. Raha io fa niparitaka io tsisy ho vita môramôra satria fa jusky zare ambonimbony jiaby fa nahita izy igny, an! Marigny ndraiky zegny Nanette fa izy ty zegny raha ny tegna izy tany misy olobe tsy miady zaza, tany misy olobe tsy miady zaza. Zaza tsy zanakanao tsy fipopohogny tegna marigny izy igny, tegna marigny raha volagninandre ka tsy raha morengy agny, a morengy agny zaza tsy zanakantegna popohogny, fa za mahay o za, za mivôlagna zegny aminandre, za mahay ho voalamigny fô i raha satria antony ahavoalamigny izy fa nozoron-tragno io lahy be, fampidipiditry fihavanagna io lahy be. Rahavavin'i viavy igny namopoko igny ndraiky dadivavin'i i zaza igny, avy eo. Conseiller ny commune, mbala olo araiky olo aby zay. Misy fihavanagna ireo igny. Olo môra alamigny ireo igny. Oh hitako maro be commentaire oh, ino koa ma raha ataony lehilahy be rôka saha, lalahy dinde rôka saha, dadilahin'ny zaza inga hely voapopoka igny i olo nitsangana igny, dadilahiny, dadilahiny zegny. Fa izy zegny izy kay kasitagny viavy io zegny ndraikindraiky misy raha atahoragna, tsy raha hainao viavy magnano igny, asa be vôtraka aby viavy, tsy hainao tsy alafoakan-draha ve, manjary mankasaro-draha, zegny tsy tsy agnanaovagna, olon-kendry zegny magnano karaha zegny, izy ray aman-dreny, ray aman-dreny izy igny, ke ohatra ataontsika zegny Tsara antsika jiaby zegny akory ny fomba andaminigny ty fa i raha ty tsy rariny e, matoa antsika jiaby nikomanty ao matoa ni-partage ao misy raha tsy mety, tsy mety le mamono olo, tsy mety le mamopoko olo, marigny zegny, fa antsika zegny mangataka amintsika Mba atao ambanimbany fô koragna ao fa izy ka afaka herignandro tara hely andre maregny fandaminagna amin'izy igny, tany misy olo be tsy miady zaza hoy za aminandre, eriky zegny fô ny haiko ambara andre satria za ty tsy ary nisy enquete nahazo za, tsy endriky nisy ino afa tsy nahay fandaminagna baka izy matoa nagnano raha karaha igny, ya marigny ndraiky tsy nahay fandaminagna izy tamin'ny fotoana igny ah. Tegna tsy nahay fandamina. Hitako demandinao Jôla fô helihely forfait ty ato ndray izy ty raha fa hanapaka za aminazy ty fa ny forfait tsika tsy ampy. Zegny niavianay antsika. Ary izy ka ampy forfait mbala indroa magnano video za azavaiko ny mombamomba za tato amy facebook nahaizana andre zay fivadiany. Ao boka misy teny maty aby ataon'ny sanany. Tato am facebook nahaizana andre zay fivadiany de ato am facebook ka koraniko vaovao eriky le mety koragny fa ny mikasiky popoko zaza fô zegny eto ny popoko zaza tsy azo atao na anao babany reniny tsy mety popoko zaza magnano karaha igny mba hanitra ny ataonao fa tsy karazagna pongaigna be magnano karaha igny amintsika malagasy azôvy amintsika mahatsara nivadibadiky tam popoko maro fa avy nivadibadiky tam ray aman-dreny fa izy igny kosa tsy ilay niteraka izy mihitsy izy igny fa ireo efa nozoron-tragno e, agnazava bebe kokoa aminandre zaha satria ity izy io zegny mitrapatrapa za mivôlagna izy ty, agnazava bebe kokoa aminandre za mahakasiky izy igny raha ôhatra ilainandre, raha ilainandre izy mahavita andre zegny mal- misy mahavita mandefa forfait, raha anaovako forfait Misy numéro zegny 02 032 02 986 32 032 02 986 32 Za ty zalahy lehilahy mitarimy zanaka, zanaka vadiko na izy ia marigny. Tarimo zanabady. Oh ny sanany baka nagnano zegny ah zanabady rara izy tsy vadin'ny viavy tsy zanaky tsy zanabadin'ny viavy igny eh hafa zanak'izy igny zanak'izy igny izy volagnindreo misy mivôlagna hoe etany zanak'izy igny i viavy viavy tsara fagnahy viavy za mivôlagna aminandre zagny viavy tsara fagnahy fa kosa nanafintohigny izy nanontohigny izy ilay makasiky nivôlagna Resaka ah zao karaha za fa tsy hagnazava amin'ny araiky ty, fa amin'ny araiky avy afara ao vitako magnazava zay, sarotro be, sarotro tegna sarotro za zegny, sarotro ny hagnano fa hoe i zaza ty, i viavy ty raha fa te hamono olo viavy tsy manjary, izy igny tsy agnisan'ny viavy tsy manjary aminay aty e. Tsy agnisan'ny viavy tsy manjary fa tamin'ny fotoana igny izy afa leran'ny tefa masony nagnaboaka izy. Aminah ndre olo manandraha ndre tsy manandraha raha ôhatra tafiditra an-tragnon'azy andeha hamopoko zanako magnano karaha igny, za miala tsigny za fô i vatagna be naty ndraiky tsy natao entigny hiady fa manjary matanjaky vatagna ty e, mihetsiky le rona tsikorily azonao andre a, rona tsikoritsikorilinazy jiaby mihetsiky angôvo andre na mihinagna papapange margôzy mihetsiky le raha mihetsiky rô avy agnaty ala, zegny ny tegna blème, izy ka tamin'ninahy edy malôha. Fa. Ilay raha fa vita zegny akôry fomba andaminagna izy tsy ipodianana izy igny ary tsy boahana kisasy isan'andro, raha ôhatra boahana kisasy andavanandro izy igny samby manam-pianakaviagna ary fianakaviagnanao tsy voatery hitovy jery aminao, magnanjegny raha fahitantsika tsy fitovisan'hevitry zegny ny mampikorontagna Madagasikara. Mitovy zegny ka ny mampikorontagna fianakaviagna, tsy fitokisa- tsy fitovizan'ny hevitry. Ia, tsy mitovy hevitry. Ny fianakaviagna zegny tokotro hifandamigny, misy ray aman-dreny izy aty, mba voleza mivôlambôlagna fianakaviagnanao, i fianakaviagna zao, fianakaviagna zao, mitorogno fianakaviagna zao, alahaby. Mangala ondraha edy anao, i viavy, viavy magnino, ino viavy igny, tsy matinao lolo, anao ndraiky nieky izy ka izy igny edy ny raha kotrokotronao, tara hely anao donko, vahoaka aminay aty feky donko ny magnadary faty aminao agny e, anao aza miamagnamagna amy raha tsy hainao tsara be, mafana fo ny maman'ny zaza rariny, zanak'olombelogno, bonjour rafozy e, akôry zanako. Akory zafiko. I zafinao ato salama fô fô i zanakanao tsy eo ela eh! Humm zay aty tsy mahazo appel nazy tsy eo ela eh! Humm taritary Miliamo ato humm fô tsika izy ka avy forfait tsika lavalava ikoragna ty niany lavalava ikoragna ty niany mikasiky popoko humm. Mpamono olo izy hehe, za tsy ary naregny izy igny namono olo e, ary tegna le tsy ary naregny izy igny mamono olo, izy igny ndray izy hita nandresy sinoa igny, sinoa mahitsihitsy igny, tsisy tany misy raha somaria aketo tsy ataon'izy igny, magnatom-paty izy igny, magnampy olo izy igny, i araiky amin'ny tany volagninandre, olo mpiara-monigny amin'olo, olo ilaigny, fa izy ka zegny. Amin'ny maha zaza izy io normal izy koa nivolagna hoe efa ia efa maty papanao raha efa maty, ia amin'ny maha zaza izy izy zaza mikoragna agny mivôlagna tafivôlagna raha magnano karaha zegny, vitan-jaza magnano karaha zegny mivôlagna raha hoe papanao zegny efa lasa Matetiky, za ty tsy ndraiky misy raha magnano karaha zegny ary mba haintsika koragnan-jaza, fa nanjary nentim-pô zegny le madame Valerie, fa izy igny raha ny tegna hitako aminazy fandaminana tegna marigny, avy alôhaka tany misy tragno, fagnefitry lakoro. Fa hevitry lakoro mbala nentim-po zegny ile avandagniny sy ankilany ke mbala tsy nagneky zegny ny avagnila fa ny raha misy zegny efa nivôlagna ny avandagniny diso zigny afa tsy mety zegny de hifandamigny zegny fa mbala tsendriky vita zegny mbala marary fôgna le maman'ny zaza i noho ny fisian'ny fasiboky midavoreky davorekin'ny fasiboky. Tegna niavian ilay raha mitroatra fa satria mamaky commentaire igny tafitroatra. Ka zana ny natao karaha io, moi! Ndraikindraiky ka boka tsy tandry izy ka boka i langitry, izy ka zana ny navoa karaha igny, izy igny koa tsisy olo mahatanty raha magnano igny e, fa izy vita ratsy nagnano igny zegny, aleo zegny asiagna fandaminana, zegny edy ny aminahy edy malôha edy e, sakinao magnadio izy zao ty, azao man-tegna madio. Soso Kadria, azovy ny tegna madi, tokotry diovigny, maloto, nandeha namopoko olo agnatin'ny tragnon'olo, namopoko zanakanao agnaty agnatin'ny tragnonao, tsy maloto? Maloto havako e, tsy zakan'olo e. Fa izy ka mba fa tsy navoaranagna an'igny dadilahin'ny zaza i, isaoragna i dadilahin'ny zaza i, isaorako matevigny, olo be izy, olo mety tandrignesagna raha volagniny izy igny, olo mety tandrignesa, olo mahazo ny raha, na nisy raha tsy tiany nataon'le zaza, tokotro nampakateny izy, zegny ny tegna izy, mampakateny i zazanao e, fô tsy nentim-pô be nandeha nagnano domboeza miakaka. Zegny ny problème, le domboeza miakaka tsisy olo mahatanty zegny, fa ny fahitako izy oza, atsika ao ndray tsy tromôtro ndray gnanakory, Ndre gnanakôry ndre gnanakôry tsy maintsy fandamigny io labe. Ireo tsy tsy hifamono amin'ny fitoriagna zegny, tsy hifamono amin'izegny, mifampianky ny fiainagna tsy tsy hoe ke ah nanam-bôla to e, tsy nanam-bôla to e, ireo samby misy ny atao ireo i, andre mieritreritra nahita tragno tôly nisy izy igny ke i olobe ny zaza igny ambaranandre tsisy tragno vato. Andre agny tsy mahay raha i, i viavy magneno beriziky tsy matinao lolo, mieritreritra anao fa tsy managna tragno vato, i maman'ny zaza igny ambaranao fa tsy managna tragno, firy tragnon'ny maman'ny zaza igny? Tragnon'ny maman'ny zaza igny fondroen'olo ma- mandafo pièce-n'ny moto marikitry banky ary. Tragno vato étage amboarindreo igny ary Agnolakely ary. Lakorondreo i lakoro dokoandreo, andre magnantegna fa tsy manandraha izy igny. I araiky io managna tragno vato ka laoka magnano karaha igny amin'ny sisy miala tragno miara goudron afa amin'ny tragnony viavy igny. Samby managna fianakaviagna ty. Ilay popoko izegny tsy azo atao. I ary izegny ny hifona. Maro raha tsy tokotro alefitra Madagasikara eto. Fa nagnino kosa ilay raha mikasiky ah maro mamafa commentaire zegny mahita raha nikoragniko igny, mamafa commentaire ah tsy mbôha. Za mivôlagna aminandre ake zegny karaha raha sangisangy fa tsy sangisangy, tsy sangisangy, raha marigny raha volagniko. Samby misy ny atao ireo igny. Mitady vôla baban'i Manafohely igny, mitady vôla, daden'izy igny, hum. Olo mifanozôron-tragno za, izy ka fa netiky diam-bity, mbala ho avy amy tsilagny izy fô ny fiaigna. Izy ka fa netiky diam-bity noho ny lalàgna misy, tsy ho hisy fandifera. ratsy. Zegny ma voajery koa fa misy tragno vato misy vola de mety mamono olo. Samby managna tragno vato samby misy vôla irô i. Zegny boka le raha tsy azonandre ono. Samby managna tragno vato samby misy vôla, renin'ny zaza io managna tragno vato. Zegny ko raha marigny e. I viavy namopoko igny managna tragno vato. Samby mana. Samby olo tsy mandeha vity tsara be irô i. Andre mieritreritriky tagnatin'ny tragno tôly igny, tagnatin'ny tragno tôly igny fa raha juste nilifany zaza fa fa tsy izy igny ny tegna raha-bendrô. Ia, ndre olo vôtraka araiky mbola mifampitory, marigny raha zegny, mifampitory agny satria fagnanaragna zegny ny agny, mifampitory, fa za mizaha izy igny Mieritreritra ny sa ah misy matin-gadra eh zao eh! Fomba andaminana izy igny ny tokotro atao fa tsy hoe ke an! Viavy igny koa aminakahy tsisy jery ka zanako, ia tanty ia. Ia i viavy igny malôha tamin'ny fotoana, izy igny malôha managna ampongegna izy. Tamin'io fotoana igny, nakatra zegny ireo avy agnaty ala, ary mavesatra marigny, izy igny malô za tegna tsy asitriko ninahy fô ndre milliardaire izy, ndre manakôry izy, izy ka ke niditra an-tragnonah raha magnano karaha igny nampoagna zanako za tegna tsy misangy za fô miara-maty amy zanako fô za, tsô mbary nandre magnarabiraby hoe magnatsatso zigny za, tsy zegny. Tsy fagnatsatsoagna fa za zegny mivôlagna hoe ôlo fa nozoron-tragno, ôlo fa navandra ary tôkotro miafatrafatra ny araiky afa regny ny araiky vonjia vonjia. Ary haiko tsara be tsy maintsy avy nisy fotoana ireo fampi mifampindran-draha, mindram-bôla, mindran-draha. Ndray ny andaniny ndray ny ankilany humm ary olo ndray milliardaire ndray manakory tsy maintsy mitavandra olo fô ndray manakory ndray manakory tsy maintsy. Tsy mety fana- fandaminana satria public le raha, raha natôboka izy igny amy public zegny. Ya, je suis d'accord avec toi monsieur, ya marigny zegny, marigny zegny, ary raha tsotra hely ka mbala ambarako za boka ty anapaka amy video fa mbola lany agny raha hely ty e, credit hely ka mahazo avy eo magnazava, raha tsotra hely fandamina. Tonton-ny Manafohely igny, tonton-ny izy igny, i Manafohely le voapopoko igny, tonton-ny izy igny karaha igny amin'ny viavy, karaha i. Chauffeur anazy ary camaradiny be zay tanimboandrô zegny ataony tonton izy igny edy e, andre mivôlagna izy igny tsy ho voalamigny, olo tanàna araiky zay aty fa tsy olo avy Sambava tsy olo avy aiza izy e, ilamigny izy, ilamigny fô izy, akôry atao tsy andamigny izy, zazanao tsy maintsy mbala andeha agny, misy appel igny, zazanao tsy maintsy mbala andeha hitsôfotro agnatin'ny lakoron'ôlo. Ary ndray ohatry ny lakoron'azy zaza ny zanany tsy maintsy miboaka mandeha an-dakoron'olo mandeha ila magnanjembaka izy. Ah reky ty mahe Esteban ty ho inada zegny ho anao zegny enao tsara be ny fandehany inada avy eo mbala tsoriko azavaiko aminandre ka. Tsy vitan'i Nada zegny, ny havany, namany, tsy vitan'izegny, ary misy araiky zanaka rahalahin'ny viavy namompoko igny, zanaka mirahalahy baba ireo mitohy fihavanagna, ary marikitry couragement zandaro ary, zegny edy le fandehany edy e, mifagnatogno ny mety, fô zaza zegny tsy tombon'olo araiky. Fianakaviagna araiky igny zegny nandeha tsy nandiferanao amin'izy i. Fianakaviagna araiky hoy za, atsika ty kony tsy tiandreo e, atsika ty, manao olo magnano karaha zegny. Miôva raha magnano zegny. Na ino na ino e, n'a pas le droit de taper l'enfant. Marigny zegny e. Marigny zegny tsy tokotro hamompoko zaza, ikeko tegna le ikeko, ikeko marigny, tsy tokotro hamompoko zaza aa marigny zegny, fa atsika diso eto ambony tany fa tsy andagnitra agny, marigny ndraiky andre zegny maro be mitady buzz agny, mi-partage, mi-telecharge, aveo mi-pub, fa za mivôlagna aminandre zegny Tsy maintsy ho voalamigny avy aty izy. Ho voalamigny izy. Matin-gadra ho andre. Ho voalamigny ndraiky ho zaha. Satria tsy arakaraka raha hitanandre amy facebook agny ny raha misy satria napofoky viavy i viavy ty zao viavy tia raha be mangelaela be ty. I viavy mangelaela be za boka fa tsy mboany mi-commenter ambany ao zegny tsy naviany commentaire anah. Fafany, barazeny, tsisy tany agnanaovako commentaire aminazy ao. I viavy beriziky tsy maty lolo ty. Tsisy raha tsy nazom-bavanazy, nandeha nivôlagna i la famille olo aby. Ino mandeha ivolagnanao i la famille? Enao tsara ndraiky la famille n'olo montsomontsenao, tsao tsy mifankarikidrikitrinao agny, tsao mba olo mba mpagnampy olo agnatin'ny tanàna ato, olo mpagnano soa i la famille olo aby zegny e. An! Olo aminay aty koa ny veta e! Tsara ho hainao. Veta olo aty. I olo aby zay mba mampiasa olo maro. I olo aby zay mandeha magnatogno olo. I olo aby zay tia tia olo amy tanàna aty. Fianakaviagna zegny, fianakaviagna andeha montsomontsenao, mba magnovoà anao. I olo aby i mahita anao mivôlagna ô, hitandrô. Maro MP aminah aty, anao viavy mitsandrôgno be ty, iorogno be karaha raha nitipahana omby ty mba mangalà ondraha anao fa tsy mety raha ataonao drako ô, anao mifampia mahay mampiady olo fô, mahay mampiady ary fô marary igny zegny tafy mandefa vokaly aminazy mandefa karazan-draha mangelaela amizay izy magnano journaliste ndambonazy egegegegege fa mba cinéma ka zalahy e, humm atsika ty olo araiky. Azoma ny olo andiferanao ka tsy olo fiarahamonigna araiky aminao malôha raha ôhatra misy ny fandamina. Azovy ny olo tokotry andiferanao. Atsika ao karaha mitretre. Ah zegny hoe atsika ty koa ny ny fanjakana zao, ny fanjakana zao, ny mpagnano PR zao, mpagnano PR fa magnano rôgo zao, ah agny voalefitry tsika agny, nagnino ndraiky ma resaka fiarahamonigninao amy fihavanagna mbala mitohy ry tsy ho voalefitrinao tsy ho voalamignao, ino mahavarina anao olon'Andriamanitra, maty ndraiky izy repose en paix. Maty ndraiky izy, feno raha i malahelo amin'ny raha ao. Ary sagnatria izy ka nisy raha nagnanjay nitsarafoaka taminy zaza i naty ratsy be le fandehany. Sagnatria i viavy igny nandeha tô tafin'ny tapany i antidahy igny ambozogno i dadilahy zaza i, ino raha niboaka? Alahelo niboaka igny. Tokotry nataony antidahy taminazy edy ny défaut. Tokotry nataony antidahy nandamigny. Antidahy be magnano i, avy igny magnano raha magnano karaha igny, viavy izy nentim-pô amin'ny hoe mivôlambôlagna hoe vadiny natao anaty, izay igny ndra Tokony ndra izy tankantsiny zegny le fandehany. Tsaratsara tsika jiaby fô lany forfait. Raha ôhatra ndre mbala te za fagnazavagna ve za andeha hiboaka agny fitiavan-dranahy e. Za olo efa tsisy tsisy raha be izy io iny any ty dimanche za niany mba tsy miasa hely za io mbala magnano asa fanasoavagna za io iny any mba dimanche ary jiro aminay aty maty maty e maty jabiaka iny any. Ke za zegny mbala hiboaka agny zany fitiavan-dranahy satria olo fankahazo koragna aminahy dila hely ndray ny andagny ndray ny ankilany, za zao miboaka amy lalagna ary fa direct amindreo ry fa ny fampihavanana no tegna tsara ary zegny niany. Idiran-tragnonakahy aby ka zany, ia marigny zegny, tsy za moa anao izy i tsy za moa anao e. Ka niditra an-tragnonà nandeha namopoko zanako nagnano igny. Sanabavy! Hum! Ndre zah rô, mbala zanako tiatiako tsy toy zay vadiko, mbala zanako tiatiako tsy toy zay reniko, mbala zanako tiatiako tsy toy zay rafôzako, mbala zanako tiatiako tsy toy zay zah. Zegny bôka ninah. Zanako, nandeha nidiranao namboarinao dombo aiza miakaka afa mielagnelagna aby, mandrika agnaboahagna antsintseliky aby mamopoko, marigny ndraiky zegny, fa voalamigny tsika fô ilamigny izy, atsika aza magnano raha aza magnasaha agnatin'ny raha i agny amy commentaire, za ty boka misy agnaty commentaire misy mamaky commentaire fô za fô azon'ny henandre aminay aty izy io zegny Tegny le tegny le mitsipotitry ankanga, mitsipotitry ankanga raha aminay aty. Patron ndeha andafaosanao raha, izy magniraka anao mi-demarche raha. Eh matany andeha angalanao fahagna io. Ia. Patron ndeha andafaosanao raha anao mbala misy raha ambidy hely, Izy no magnirika anao mba andafosany mba ambidiany na ndre tany zegny ndre tragno zegny ndre tomabily zegny olo mividy raha aminay aty olo avy Antananarivo mividy tomabily moto ô raha anao madinidiniky izy ka bisikilety ambidy direct alefandreo amin'ny mpandafo karaoka be ary ary ediny alafosa igny izy zegny boka ataony jaly aminay aty ary zegny voalefitrinay fô ia fataon'olo fô Fa ataon'olo fô ny miatrika merde magnano zegny, andifaso credit da izahavantsika, ino niany rô maridy fagnazavagna niany e, maridy ary za andeha agny za, itandrigneso, ia. Ambara fô raha marigny anabavy. Za olo mba tia magnano video, matoa za tsy magnano video boka somary tavitavela, zegny baka izy. Ary matoa vady sarotro tambitambezigny, tavitavela rangahy fa tsy hoe olo naditra. Anao vetraky mbala andeha ditra aiza ka manao andeha andrigny viavy aiza, tsy olo efa namako, tsy olo namo verijery. Ary tsy maro olona voavahanao anao ka fa tavela omby mahitsy ny lafiny namany ao kazava ny koragna aloha zegny fa anapaky eky eh rasa vola ny tsabola. Ndesa na avy ey le janoko alakalaka am papanao ty alakalaka am papanao na vitesa kaka oe lahabe adodo Na tomagny izy mahatsalo mamanazy tomagny na nahatsalo mamanazy ha mangina zanako fa tsy ampopony Valeria e mangina mangina tsy ampopony Valeria anao tsy hanary anao ka tsy voahanitra apoko magnano igny zegny ok. Tsaratsara tsika jiaby ity boka raha tantantanagna fa tsao ndraiky popogn'i Valeria zegny alamigny raha i fihavanagna mifampidipiditry magnano igny ho tsy regny feo voabaraka tsika ty fa lany baka izy ty kafo nagnano karaha zegny tsaratsara tsika jiaby fa miambigny forfait tsika zero 32. 02 986 32, 02 986 32, Orange zegny e.